Ka tsy vao mainka ary ve izany hanatsara zavatra e? Hanatsara zavatra ahoana? Vao mitady hanao fihetsika hafahafa Fidy an, dia rahonanay hoe vonoina io sipa io. Ary maninona ianao no ohatran'ny mahamahana be izany? Sa ianao no namono an'i dadabe? Ho an-dramatoa vadiko kosa dia tsy anisan'ny mpandova izy noho ny namitahiny ahy nandritry ny fotoana ela tamin'ny namako izay tena natokisako. Tena lehilahy tsy vanona ianao. Mipetraka aloha ianao e! Hanaiky mora ianao sa fatin'ny fidy no tianao tonga eto? Mahefa ny maty dadabe dia enao ny ankaherezina. Tena vehivavy tsisy fotony mihitsy. Zao ary, ataovy izay hahabevohoka anao. Ah! Mpanao ferana rongony ianao. Mpanao ferana taovan'olona. Sady olona tedavina polisy be dia be io Nadia. Hotazomiko amin'izany vavanao izany ianao. Zavatra tsy anananao porofo no teneninao. Tany amin'ny tantine anao aho dia izy no tantanana Aa, leo an'izany. be ah! Ok izay fa tena leo be anareo aho. Ary ahoana koa moa izany ny hahatongavanao aty vetivety eo nefa ianao miteny hoe tany Antsoromandidy? Dia tonga aty sahady? Zao ah, tsy tany Antsiromandidy izany io no mipetraka. Fa tany aman, tena Manjakaray teny io no monina. Fa mandainga aminao fotsiny izy. Zavatra tsisy dikany izany no anendrikendrehan'ny lahilahy eo. Raha izany ohatra ny lahy menatra aho. Sady fanampin'izany an, mamanao sipan'i dadany. Dia hamaly faty anareo nahatongavan'io ato. Lasa ianao mandeha. Aa! Minoa ianao anah fa za tsy handainga anao amin'izany mihitsy. Aa! Tena leo anareo aho ka. Ty, ty misy taratasy hitako tao amin'ny chambre tao. Hay! Tsy vitan'izany koa fa mbola misavasava any amin'ny efitranon'olona izany ny olona azo atokisana. Ny hampiady anah aminao no tena tadiavin'io. Shh, makaleo anah nareo. Mampitandrina an'lah. Petraho elah tsara a. Raha tsy zany elah te hahita anah. Gelon'lah zany e. Moramora ny vavanao a. Maninona? Tsisy atahorako anao mihitsy fa zaza raha rahonanao mihitsy. Maninona? Ny heloka be fantatry ny olona ange zany e. Ny afera maloto ataonao. Aza mba za mihitsy no tian-teneninao. Fa inona mihitsy no tena ankahalanao anah ty e? Fa inona ary ny ankahalako anao e? Vadiko ve ianao dia tsy dia ho halako e? Hum. Fa. Fantako anie fa ianao daholo no ao ambadik'ireny zavatra rehetra rehetra nahazo anà ireny e! Fantako tsara izany. Amin'ny fomba ahoana moa no nihatongavako ary anaty ala be ary raha tsy ianao? Ianao niala natory amiko teo. Ianao anie izany no nibatana tany e! Fantako koa fa maniraka olona ianao hanara-maso ny zavatra rehetra rehetra ataoko. Fa inona no tena olana aminao ity e? Azafady chérie. Azafady hoa fa zay indray. Tsisy azafady a! Ary sao dia mba tsy vadinao ny fieritreretanao anah? Fa fahavalo? Tsy vadiko ahoana ary ny fieritreretako anao e? Fahavaloko ahoana ary ianao efa hoe azafady hoa? Tsy fananiako ange ireny e! Tsy fananiana? Fa nisy olona nampirisika izany? Iza koa ary le olona nampirisika eo? Tsisy an'izany. Tsisy? Tsisy hoa. Fa inona fotsiny? Za Jerry a! Tena leo anao aho! Tena marina e! Leo anao aho! Shh! Fa misy inona indray? Nataonareo ihany izao no mahatonga an'izao. Ny hadalanao e! Inona no idirako amin'izany e? Za ange mba efa niezaka tamin'i Mahefa e! Mba hanambadiany anao, ko inona indray? Aa, tsy tiako izy an, tsy mba, tsy tiako izy mihatakataka anah mihitsiny. Zao izy zao tokony hankaty amintsika an, dia lozany mijanona ao hoe miandry an'i hanala fahanginana amin'i bebeany. Ianao ity dia tena. Tsy hitako mihitsy izay mahatataitra anao amin'izany. Izy efa nanome toky hoe hanambady anao. Fa raha tsy izany inona moa no tokony namoahako azy tany amin'ny prison? Ka za papa mila anazy eto akaikiko eto foana. Mba mandrasa tatana moa e. Zany ange no tsy nampanidina ny akoho e. Sady sao dia izao toetranao indray izay vao mainka hampihemotra azy. Zanakao vavy izao ve papa no bevokana dia hivadika izy dia hanaiky hijery fotsiny an'izany ianao? Ndana ianao aloha maka aina e. Stressé be loatra ianao no mahatonga an'izany. Maka aina maka aina. Tsy mety mihitsy ny saiko ry papa raha tsy miaraka amiko isan'andro Mahefa a. Hay! Dia manaova reraka ary. Dia lasa io zaza io. Dia ho votsotra hatreo ny nofinofinao hanambady azy. Na izany aza ry papa, fa iny izao aho a, mety miaraka amin'iny Annie Annie iny. Calme aloha ianao rangahy. Calme hoa. Tonga dia omano fotsiny ny volanao. Ny anah efa milamina ato an-tanàna. Eny hoa. Efa nizara fananana ange ny tato an-tanàna e. Ary mino aho fa tsy kely mihitsy ny anjaran'i Rafotsy amin'io. Tena bobaka. Tsika ange rangahy ty zao efa ho mpanam-bola e. Efa ho mpanam-bola be tsika. Hafa ny taloha. Eny hoa. Efa mba tokony any aminao aho zany. Fa mpanam-bola ahoana moa ianao? Nefa olona tsy miasa akory? Tsy hanonga aho fa efa miantso sery za io. Hanao afera. Afera? Afera inona? Afera tamin'ny namonoanao an'i dadako? An? Sa efa nampaniraka olona mihitsy ianao namono azy? Dia izao vao omena ny volany? Satria izao vao zaraina ny fananana? Dia hoe haka ny anjarako koa ianao? Malala, impiry moa za no namerina taminao, tsy za zany hoa namono ny dadanao sady tsy nampamono no. Ok ary. Fa zao, omeko herinandro ianao dia miala tsy mipetraka ato amin'ity trano ity intsony. Tsy mihoatra an'izay intsony ny fanambadiantsika. Voaray? Leo an'ny miady lava aminao ato koa aho. Dia ahoana ny amin'i Sabrina? Mba efa neritreretinao? Zaza tena mbola ao anatin'ilay mila antsika ray aman-dreny mihitsy ange iny e! Mila anà, mila anao. Fa hatramin'izay, nanao inona taminy ianao? An? Mba nanampy azy ve? Mba nisy zava-bitanao tamin'iny zaza iny ve? Ory! Izy manontolo bolongany be iny mihitsy no vitako. Ary ianao miteny io? Tsy tsy ny fitiavan-tenanao sy ny fijangajanganao ihany no niteraka korontana lava tato anatin'ity tokantrano ity. Mandahatra ianao dia mahay. Tsy te hahalala an'izany aho rangahy ty a! Miala ato fotsiny ianao rehefa tapitra ny herinandro dia zay. Zay no fantatro. Mba eritrereto kely ihany ry malala. Eritrereto kely fotsiny. Ny fiainan'i Sabrina miankina amintsika sy ianao no resaka eto, dia ny hoaviny iray manontolo mihitsy. Efa voadinik'i Malala tsara izany ry Tovo a! Fa mbola inona indray e? Rehefa mbola tsy nanao ratsy taminao za Nadia a! Dia matokisa ianao anah. Te hanala anao eo an-tanan'io olon-dratsy io aho. Ka tsisy tsisy azontsika atao intsony anie e! I Pasy ary efa matoky be an'azy. Zao ary e! Ndao hitsoaka. Hitsoaka? Ie. Dia ho aiza anefa isika? Pasy anie iny e! Mba zavatra hafa eritreretina ka. Tsisy zavatra karohana iny tsy ho hitany izany. Rehefa tafaly eto amin'ity dia ianao aho, dia izay no zava-dehibe amiko aloha. Olon-dratsy anie hoa iny e! Averiko aminao foana izany. Ny tantine izao mihitsy nefa niresaka tamiko momba an'izay. Andao hiala ato. Tena manany aminao aho. Valifaty nge ho ankitry anio ato e. Lazay fa hoe mamanareo aho. Nanadala ny dadany dia izany mahatonga ny fiainana ohatran'io. Dia iny ihany ary fa misalasala. Ahoana atao izany? Zao ah. Ahoana hitanao? Dia andefasako message ianao rehefa avy eo. Dia any tsika miresaka. Zay e. Ndana amin'izay ary ianao mandeha sao misy mahita eo e. Zay an, dia matoky anao aho izany e. Zay ary. Ok ary e. Andefasako message ianao an, jereo tsara an. Zay. Reny, reniny ianao reny. Fa ahoana indray ity cinéma ataonao ity ry Tovo a? An? Fa cinéma ahoana? Za aloha dia miteny rankizy a! Tsy ilaiko intsony miresaka olana aminà a! Tena efa feno ity. Tsy te hieritreritra an'izany intsony aho. Eny e! Fantatro izany. Fa hilaza amin'i Annie fotsiny ahako hoe olona tsy vanona ireo mianakavy. Dia lasa adala ary. Mpamono olona. Sady hampitandrina an'azy aho, hiteny an'azy ny marimarina kokoa e! Hoe tokony hafainganina ny fotoana ialany ato amin'ity toerana ity fa mpamono olona ireo. Sao azon-doza tokoa izy. Manahy mafy ny amin'ny ainao ary anie a. Tandremo. Tsy azoko, tsy azoko. Fa mpan- fa mpamono olona ahoana moa izany nareo? Mahefa. Ho eto any aho, ho eto mihitsy. Teniteny foana. Aza misahirana ary zandry e. Hitako ny lalana mankany. Zay ry anie. Na eno ianao zay. Dia mitandrema. Mandana ka. Fa mpamotika fiainan'olona ireo. Mandana hoa. Mpamotika fiainan'olona. Lasa, lasa ianao mandeha. Lasa mivoaka any. Lasa. Fa mpamono olona, mpamotika fiainan'olona ahoana nareo e? Tsisy an'izany akia fa ny problème an'iny an, rehevo miady izy mivady dia tsika koa no tadiaviny hokorontanina. Zay ny toetran'iny, fa vahiny amin'iny marina ndry tsy mahafantatra ny tena toetrany. Za nefa ny ohatran'ny mahita hoe ohatran'ny marina ny zavatra teneniny an. Ndry koa kia! Ndry ve dia henon'ny rediredin'i Tovo e? Olona tsy misaina iny, tsy ampy kely. Ie. Eny e! Tsy maintsy mbola ho fantatro ihany ny amin'izany e! Mbola hanontany tsara an'azy hoe ahoana sa ahoana. Fa matoa izy miteny an'izany an, mety misy ahiahiany ange amin'ny zavatra ataonareo na tsy haiko e! Eh, i Ania a! Za zay dia efa miteny amin-dry a! Aza miresaka aminy akory ndry na ray minitra ara! Mpandainga ianao dia mamoron-dainga fotsiny ndry! Samy mendrika Tantarano lainga any ndry dia eo. Efa milamina ilay afera niandraiketako iny sefo. Tsara kosa izany. Fa izany eo ihany e! Ary maninona moa raha ataoko ilay resaka kidnapping iny? Izay indray ialahy. Efa za izao no manao an'iny. Nareo ary atao amin'ny birao foana ko, na mandehandeha any amin'ny toerana tsy fantatra any, dia inona ny afera vitanareo eo? Elah zany nge lesy ry Fidy ohatran'ny mandrabiraby ny asako e! Ka zany no marina ko! Efa teneniko elah tsy hiditra amin'izany zavatra izany, de ho very asa! Fa ahoana ity? Sary ilaina anie ity e! Ndry! Manao inona amin'ny marina ity? Teza daholo koa reto? Tss! Ialahy ve mody adala sa mody fanina e? Ao anatin'ny asa fanadihadiako daholo ireto amin'ity kidnapping ity. Inona no idirany amin'izany? Tsy hitako izay idiran'ny lahy izany. Angaha moa nareo sy Lina miaraka indray? Tsy izany izao ny resaka fa hoe taiza nahazoanao an'iny sary iny. Bonjour ry. Bonjour elah. Dia ahoana? Za anie akia maika e. Bonjour. Ndana ry elah raha handeha e. Eny ary e. Ao, lazao aminazy ity ndry ary e. Zao lesy za vao tena irery an. Tsisy olona tia anah intsony ao an-trano. Irery? Tsy azoko. Dada-ndry, maman-dry nge mbola ao e. Ndry ary izao no tena mety hoe mahatsiaro sambatra satria mbola eo anilany. Sambatra? Ie. Hatramin'izay nahatsiarovako tena, mbola tsy nahatsiaro sambatra izany mihitsy aho. Izany ange ny antony mampatonga anà mironana amin'ny zava-mahadomelina indraindray e. Zao ary, naika hametraka fanontaniana kely amin-dry za. Ndry ve zany mifoka rongony sa misotro toaka? Azafady e, azafady. Samy efa nandramako daholo lesy izany e. Raha mitonga aho manzao a, tena mety hamono tena mihitsy aho. Hum, tena tsy vahaolana akia izany a. Tsy mety izany, ndry ange akia be famille be e. Fa tsy henon'lah ve ny teniko teo e? Be dia be fa tsy misy tsisy miraharaha anah reo. Dadabe ihany izao mba mba nihaino anah nefa izy io maty iny. Tena izany lesy no mampatonga anah mitady an'lah ohatr'izao a. Mila an'lah lesy za. Eny hoe azoko aloha izany e fa za ange akia izao handeha e. An? Handeha? Ndry, ity misy taratasy omeko an-dry. Dia izao mba omeo an'i neninay ity an. Rehefa sendra mitady anà izy. Fa taratasy inona ity? Fa ho aiza anefa ianao e? Tsy afaka nazava be an-dry an'izay angamba aho fa izay fotsiny mba fangatahako amin-dry raha mba mety e. Izany. Ah, bonjour Monsieur Jerry. Bonjour. Ah, Mademoiselle Anna, tsy mandray olona mihitsy aho androany a, androany tontolo. Ok? Eny tompoko. Fa i Monsieur David efa ao. Efa ela izy niandry anao tao. Monsieur David? Fa misy inona ao? Humm, tsy haiko. Tsy haiko fa ohatry ny hoe misy zavatra urgent be hono ilaina an'i Monsieur. Ok. Tadidio izay teneniko izay a. Ankoatra an'izany tsy mandray an'iza n'iza intsony. Eny tompoko. Ahoana lesy Jerry? Fa misy inona rangahy ty? Grave lesy e! Zay vao tena potika tanteraka amin'ny fiainam-pianakaviana an'i lisany. Marina e! Tsy azoko. Fa potika ahoana moa rangahy ty? Ianao angaha ny hamotika anazy? Ah non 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 non, tsy za mihitsy. Fa iza? Niantso ahy teo ny banky. Hum. Momba ny compte-n'i Patrice. Maninona ny compte-n'i Patrice? Ka nindram-bola be tany ange izy e! Dia mbola tsy voaverina hatramin'izao. Dia izay ny ampandrenesan'ny banky antsika izany. Ary ny tranon'i Lisa mihitsy no atao antoka amin'io vola io. Inona? Tsy possible izany Monsieur David a! Vola an-dRabainina ary tsy hitany izay hanaovany anazy, k'inona ny hindramany vola any amin'ny banky? Izany ve dia mba zavatra logique izany teneninao izany? Tsy hisy vola intsony ao amin'ny compte-n'i dadan'i Lisa anie. Fa maninona no tsy hisy? Nga ianao no naka anazy? Zara lesy mba kepoka. Tena gaga mihitsy hoe ahoana ary izany. Tsy mino an'izany aho Monsieur David a. Ary raha nisy izany an, tsy maintsy niteny tamiko ny dadako hoe Jerry a, andao hindram-bola any amin'ny banky fa misy ilavana vola. Tsy possible izany e! Hum. Ahoana ny alany vola be nge ny any rangahy ty fa tsy hoe ariary sy ariary roa, vola amina milliard nge ny any e! Elah no tsy mino an'izany fa zay no niantsoana teo. Tena feno tsiambaratelo lesy ny fiainam-pianakaviana any lesy e. Marina e! Zao zao le izy an, mipoitra tsikelikely, miha-mipoitra tsikelikely ny marina. Sady marina tena milaza loza daholo le ty e. Allô? Allô? Tena misy vaovao mafana be kia ato am-piasana ato a. Fa misy inona akia? Ka miresaka ato a, Monsieur David sy Jerry. Dia milaza Monsieur David a, fa nindram-bola be tany amin'ny banky hono Monsieur Patrice. Dia nefa ny ny trano natao antoka. Nefa ilay vola hatramin'izao mbola tsy voaverina. Izany ve? Hum! Zay izany ireo vao tena hatory eny an-dalana raha izany. Efa mivaly tsikelikely mihitsy ny ratsy nataony. Fa tandremo aloha ndry malala an'izany an! Mody tsy mahalala aloha fa sao dia adala be any indray. Aza matahotra ndry e! Sady tsara ho an'ireo koa akia izay a! I Tovo koa ange akia efa nibaradaka tamiko tamin'ny maraina e! Hoe mila miala ato hono aho fa mpanimba ny fiainan'olona hono e! Hum! Nga! Hum! Zay fa efa mipoitra tsikelikely mihitsy ny marina. Dia zareo mianakavy mihitsy ange no hifandramatra amin'io resaka io e! Kita fa za mihitsy ko! Lohina ny fatiny any daholo. Henohenoy eo ihany akia aloha ny vaovao a! Ein! Zay, ok, fa mitandremo tsara ndry an! Indrindra fa io fitiavan-dry amin'i Mahefa io, sao hilazalaza tsy filaza amiko izay vao tena ho loza. Eny akia a! Zay aloha fa sao dia misy maheno eo ary ndry. Ein! Zay, ok. Fa ho aiza ianao io? Ah, tsy ho aiza. Ndeha hanatitra an'ireto any amin'ny fitaizana zaza kamboty fotsiny aho. Zao ve? Hum. Nadia, za anie tsy zazakely e! Haiko fa mihevitra ny hitsoaka hiaraka amin'iny Dylan iny ianao. Inona ny zavatra noteneniny taminao? Hitsoaka? Hum, tsy hitsoaka izany. Tsisy hitsoaka izany aho. Sady izy tsy niteny n'inon'inona izany. Mandingana indray mandeha anie ianao eh! Ao ianao an-dalako fa maika ka. Aiza izao ny zavatra ato? An? Zao ny message nareo. Haiko fa drokidokiana iny bandy iny ianao. Bandy tena tsisy ilavana azy mihitsiny. Telephone-ko. Tsy zavatra Zao no mety. teneniko anao a. Ho lazaiko amin'ny pasy daholo ny marina rehetra fa mipetraha ianao. Fa misy inona? Inona ny marina? Aa, tsisy ninoninona lesy a. Tsisy ninoninona ahoana e? Zao, iny jereo. Message n'izy Dylan iny. Reo olona miaraka. Ary efa hatramin'izay. Iny ny sipany iny Dylan iny. Tsisy an'izany lesy a. Nadia, inona daholo reto? Dia saika handeha hitsoaka ho aiza nareo? Tsy hitsoaka izany izay. Tsy mila mandeha eo izany ianao a! Za no mandeha any amin'ity fotoana ifanaovanareo fotoana ity. Fa mila fantariko any daholo koa mantsy ny marina momba anareo. Aleo lesy aho mba hiaraka amin'lah any a. Sady za tsy hijanona rery eto hiaraka amin'io olona mpamono olona io. Tsy mila! Hiaraka ho aiza? Ary ianao izany efa ela no tsy nankato ny teniko ry Nadia a! Vato be a! Oay! Mbola eto am-pandriana foana ve? Tena aleo aloha ianao mitsangana kely mihitsy ka! Mamparary ange io am-pandriana lava io e! Tena maharary ny lohako ry Maeva. Tena tsy te hivoaka ato aho. Tena nankahala ahy dadabe anareo. Aiza ve ry Maeva dia nahatamingan-javatra ray rangahy tsy mba navelanao anah akory e. Eny e. Ity trano ity izao an, ity no mba nantenaiko. Nefa dia inona izao sisa. Tsy azoko re zany e, azoko ny mahazo anao fa nareo kosa ange namitaka anazy e. Hitanareo fa tsy miteny izy dia lasa nararaotinareo indray ko. Mahefa, manome tsiny ahy koa izany ianao? Tsy manome tsiny anao izany re za e. Fa aleo aho tsy matory be ohatran'io fa aleo mba mivoaboaka ato aloha fa tena isaky ny mandalo eto ve aho dia matory eto foana nareo? Tsy mahavaha problème izany. Humm alao aho eto ka, za tsy hivoaka any. Tsy te hahita olona intsony ny masoko. Ny zanako anie tsy tia anah intsony e! Zafikeliko ara mankahala ahy koa. Eh bebe a tsisy an'izany re a! Za ve zao dia mankahala anao? Inona ary ity fa harary fo amin'izany eo anie e! Tssss. Eny e! Fantako ianao fa tsy mankahala anah ange e! Dia maninona? Na re ray aman-dreninao ara tena tia anah mihitsiny. Tsy mba ohatran'ity Malala sy Jerry. Nefa indrisy moa, tratran'ny lozam-pifamoivoizana ry zareo dia izao ry sisa e! Mafy e! Aza miresaka an'izany intsony aloha bebe a! Lasa mamoa fota-mandry fotsiny. Efa izay ny zava-misy aloha. Fa tsy tsy hiresaka an'izany mihitsy ny tena anton-diako ato aminao ato fa ny hamoha anao eo aleo mba mivoaboaka kely aloha. Andao andao raha hiaraka amiko fa tsy tsy mety io ah. Lasa vao miha hamorona aretim-po eo fotsiny ianao. Ndao. Maika, tena maika. Inona io tadiavanao anah io? Ianao koa isaky ny mihaona amiko izao dia maika foana. Tsy fantatrao ny olana diaviko amin'izao ka mahita zavatra tenenina ianao. Inona ny, fa misy inona e? Saika hanontany fotsiny aho hoe manahoana ny anjara lovan'i Dylan. Izy mantsy mba zafikelin'i Ratsimbazafy ihany. Dia izany ve ny andeha ho tadavanao anah? Tsisy an'izany ao, tsisy, na ny ariary, tsisy. Tsy misy ahoana? Fa ianao anie ny rainy e! Ze anjaranao tokony ho anjarany koa. Za manantena an'izany ianao ry Cynthia a! Zay mianakavy ara mbola tsy fantatra na azo na tsy azo amin'izany, ary problème amin'izany izao zavatra teneniko anao izany androany. Efa olana be ao an-tanàna izany, tsisy an'izany any. Zay ary sady tsy an-tokotany no tsy am-parafara. Inona ny olana e? Tsy efa ahodikodinao indray ve ny anjaran'ilay zanako? Efa fantatra ange ny fitiavan-tenanao e! Ampahafantariko anao androany izy dia menoa tsara. Nindram-bola tany amin'ny banky papa. Vola ny tao angambany efa amina milliard amina milliard tsy haiko izay inona ny antony nindramany vola tao fa na ny trano ipetrahana io ary mbola ho antoka amin'izany. Dia ny anao ny an'i Dylan no mamaika anao. Dia inona moa izany no idirako amin'izany? Ka justement tsisy idiranao mihitsy ilay izy fa aleo aloha vahako ilay olana vao miresaka an'izany ianao e. Eny ary ko hitako eo indray. Tena ohatran'ny diso adiresy nge nareo rasefo kely e! Fa diso adiresy ahoana? Mitady alena any izaho e! Ka zay mihitsy no lazaiko hoe diso adiresy nareo ko, efa tsy ato tsony izy. Ao ve izy sa tsy hoe fa maika e? Sady tsy handany fotoana aminao eto koa aho. Fa nga moa nareo polisy ireny tsy mianatra teny malagasy? Teny gasy nge zany teneniko zany e! Za sao nieritreritra hoe any aminao izy. Efa ela izy niala tato a! Ary tena marina zany ireny lazainy ireny. Heverinao fa hoe? Lazaiko fa nampitahotra anah fotsiny anie izy le hiala tato e! Ohatra e! Nareo ve polisy dia ampitahorina? Za ve na basy plastika ary tsy atahotra nareo tena ohatra. Ny efa tsy ato tsony izy. Dia tsy hita mihitsy zany izay nalehany. Ohatra e. Fa any amin'ny polisy any koa tsisy tsisy sampam-piofanana hoe mikaroka olona very. Ianao nge zao no tokony hahalala an'izay misy azy e. Izy niala teto, tsy nametraka adiresy, tsy naka résidence, tsy naka fifindra-monina, niala zebra be fotsiny. Za ary tsy nataony bisous veloma akory. Dia tsy nitazonareo nandalondalo tety mihitsy ve izy? Tena tsy nifanena tamiko mihitsy izy na ny lolony ary. Tsy azoko mihitsy izany. Fa nga, nareo ve mpifankatia dia tsy miresaka momba an'izany sa tena nisaraka tokoa na nareo e? Tsisy idiranao ny amin'izany e. Haka renseignement momba anazy ny alehako aty. Dia izay. Raha cinéma raha cinéma ahoana? Nareo zany manao cinéma fotsiny manao fangalam-pery. Cache cache. Renseignement zany fa tsy cinéma. Samy hafa mihitsy zany. Aty anay zany mitovy. Zay aloha fa lasa e. Antsoy anay raha misy vaovao. Hitanay ny toerana misy anah. Mametraka crédit kely se fa. Tsisy an'izany aty e. Nadia, calme hoa ianao, inona ary ity? Tsy maninona izany iny? Fa calme ahoana e? Tsy hitanao angaha pasy tezitra be teo iny? Fantako tsara anie iny rehefa tezitra e! Dia faly koa izany ianao izao fa fantan'i pasy daholo ny marina? Izao no lazaiko anao an! Ny eo anilanao ihany no mahasambatra anah ary tsisy zavatra tokony hahafaly anah amin'izany mihitsy raha tsy efa sambatra ianao. Fa tena marina ve ireny zavatra notenenin'i Dylan ireny? Hoe hamaly faty anay fotsiny ny hatongavanao aty? Ianao mihaino loatra an'i Dylan. Iny bandy iny anie efa manao tsipaky ny miala aina iny e. Efa tsisy mahomby daholo izay teti-dratsy hanaratsiana anahako an. Dia mitady zavatra indray izy hamorona mba hialana ho aty amiko. Tsy mino an'izany aho e. Tena tsy mino. Sao fotsiny e. Alao aloha tonga eo pasy an, dia ho hitantsika eo ny tohiny. Ary pasy koa anie zavatra enquête ny asany e. Hainy tsara io. Tsy maintsy milaza ny marina iny rehefa azon'ny pasy any. Fa raha maninona aloha Dylan iny an, dia tsy miala aminao aho. Ary raha mba avaliko aminao indray hoe raha maninona maninona ny pasy mihaona aminy any? Dylan tsy mahavita an'izany. Hoy ianao. Ny ratsy anie tsy misy tandroka e. Izay no lazaiko anao ve? Sao ianao mihevitra fa tsy ho vitany izany. Ary fantany tsara mihitsiny fa pasy no atahoranao an. Tsy ho sarotra aminy ny hamono an'i Pasy. Ary vitany izany. Allô? Allô chérie, fa aiza foana ianao e? Allô, fa maninona ianao no tsy mamaly e? Tsy afaka maka aty letsy izy a! Fa maninona any aminao ny telephone an'i Nadia? Ialahy mihitsy zany no tena mpandrebireby amin'ny vavika ao an-trano ao a! Endraso aloha avelao za hanazava e! Mbola hiezaka hanazava ihany lahy. Ialahy indray saika mbola hitondra azy hitsoaka. Tsy za mihitsy ilay izy fa zao. Tiako izy hiala eo amin'ny Tida. Tsy te hahita anazy hijaly eo amin'iny aho. Tsy ho tsy ho namanareo zany iny fa mahalifaty anareo ny tanjony. Dia mbola i Tida indray no haratsian'i lahy eto. Nefa tsy fantatrao hoe Tida ange no tena namako sy olona atokisako e. Zao e. Mamanao aho sy maman'i Tida mpirahavavy. Sipa mamanareo dadan'i Tida dia tsy tiany izany. Dia mahalifaty anareo ny tanjony. Fa inona daholo ity izany zavatra rehetra tantarain'lah izany e? Tena tsisy fantatro a! Zany e, zany efa hazavaiko aminao zany, mpirahavavy mamanao aho sy maman'i Tida. Dia hamaly faty anareo aho ny tanjony fa tsy hinamana aminareo zany. Dia taiza daholo ary no nahafantaran'lah izany zavatra rehetra izany e? Tany amin'ny tontine an'i Tida aho, dia izy nitantara anah an'izany. Tena marina daholo ny zavatra lazain'lah teo a! Fa ho antsoiko mantsy izy, Tsy ho handainga. hitantsika eo ny marina. Tsy handainga anao amin'izany mihitsy aho. Sady sady Dida ange efa zavatra efa efa malaza be mpanao aferan'olona e! Mpanao afera maloto. Efa malaza be enjehan'ny polisy izy. Raha tsy salama angaha madame zany? Mba mitantanandro fotsiny izy Razily fa andana ny zaridainanao ihany tohizana aloha. Hum, raha tsy salama manko saika omeko fanafody ka. Inona koa ny fanafody afaka omenao eo e? Ah, ka tsy ny fahalasana an-dramose ve mahatonga azy ohatr'izao e? Dia maninona ka? Ah, marary fitiavana, fitiavana ny fanafodiny, marary ramose, ramose koa ny fanafodiny, afaka soloiko ny toeran-dramose. Za miteniteny foana ianao Razily fa andana ny zaridaina tondrahana, roa voninkazo roa zao vy iny roa no tondraka farany. Ny ahy reo mitombo tondraka isan'andro isan'andro madama ary sao dia mila tondrahana kely koa ianao fa jereo eto ianao malazolazo kely hamoaka aty aho mantsy raha ohatra hoe ho tondraha eh Lasa mandeha. Zily koa tena. Eh, ampio le tsy ampio ah hibatana azy fa inona ary ty meme fotsiny. Maninona anefa io raha aterina any an'ilay fitaizana antitra ireny e? Rehefa tsy vitanareo. Ianao ihany mahatonga an'izao. Ao, ao tonga dia ao tonga dia apetraho an-damosiko ao. Ao, alefa. Tsara ho anao mihitsy izay tsy andao hiditra fa. Sao dia tsy rariny. Zao mihitsy ny sazy an'lah zao. Ahoana? Mety an'lah tsara nanaovako anazy e? Mety amin'io mihitsy zao e. Fa alohan'ny hanamperako neny a! Inona aloha nahatongavan'lah tampotampoka aty Antananarivo aty e? Ohatra e. Fa nga tsy mahazo mankaty nefa zay e? Tsisy ambadimbadika izao a! Fa ialahy mantsy zao efa fantatra fa zana-dra- zana-drafin'i neny. Basy a! Apetraho iny basy iny. Manomboka izao nareo ry lahy dia efa fantatra fa olona mpamadika. Ialahy ry Dylan a! Tena namadika ny fitokisako tamin'lahy. Ary ialahy kosa namadika ny finamanantsika. Zao no tadiavin'lah zao. Ary ialahy ry Dylan. Tapitra hatreo momba an'lah. Ah. zavatra fantatrao mihitsy momba ilay zavatra any a? Inona Jerry a? Tonton! Misy inona? Misy n'inon'inona mihitsy ko. Dia mbola mbola resaka Davida ihany ve no mahatonga anareo manao ahy ohatr'izao e? Tsisy resaka David zany. Hay ty papa ty kay nindram-bola be da be tany am banky tany re ny lany vao tonga tao amiko tao ny gestionnaire-ny. De ty trano ty ny atao antoka amzany, any an-tokotany tsika nipetraka am farany. Fa inona problème nareo de naka vola be da be otran'izany e? Vola ve problème nareo tato an-trano tato e? Maman a! Dia tena tsisy zavatra fantatrao mihitsy ve momba izany zavatra izany? Ary ary le vola any am banky? Vola any am banky mbola misy an'izany fatina chèque tsy fantatro izany indray koa mbola tsisy n'inon'inona intsony any. Dia ahoana no tsy ahafantaranareo an'izany ry mama? Fa nareo ve mpivady sa mpivady e? Loza izany. Mba vitan'ny hatory an-dalana moa ahoana ny hamerenana an'izany volan'olona izany raha ny volako aloha tsy mahatafaverina an'izany e? Aiza ny ahitana an'izany vola be izany ry mama? Dia aiza izany tsika no hipetraka raha raha lasa mihitsy ity trano ity? Allô? Allô? Misy akitifitifitra be hoa aty aminay. Ety Ivato e. Hitanao, hitanao, misy an'ilay trano rava akaikin'ny arrêt amin'ny bus io. Ah ah. Ah ah. Tsy miditra amin'izany aho fa miantso anareo fotsiny aho mampandre anareo mba hanaovanareo ny asanareo. Zay. Iza no tian'i papa amin'ireo akanjo ireo? Mbola tsy ary mihitsy izao e. Le le famille Ratsimbazafy misy problème be mihitsy amin'izao. Hum? Fa misy inona indray? Hitanao le le testament napetrak'i Patrice dadanjareo? Le hoe an'ny zanany ny fananany? Mbola olana be mihitsy ny resaka lovan'zareo izany amin'izao e. Aa, ka tsisy asan'ny saiko an'izany. Ny ahy zao ry papa a, ny mariage-ko no important aminà, fa tsisy ivakiako loha an'izay izany. Dia tsy mba malahelo an-dry zareo koa ve ianao amin'izany kosa aloha e? Hum? Adalan'i dadany ny azy. Fa tandremo papa a, sao manao ohatr'izany. Fa raha ohatra anie hoe vola anaovana an'ilay mariage ny olana amin-dry zareo dia afaka mba omen'i papa aloha dia hita eo rehefa avy eo. Fa tsisy mihemotremotr izany io an! Dia efa miteny aho izay. Aza mihetsika lahy, ambony tanana.